Miarahaba antsika rehetra. Ny tantarantsika androany dia mitondra lohateny hoe Mamela heloka tahaky ny namelan'Andriamanitra heloka. Misy rangahy izay antsoina hoe Benjamin Dubé. Izy io dia misionera tao Afrika Atsimo. Namporisika ireo mainty hoditra sy fotsy hoditra izy mba hifankahazo sy hifankatia. Kanefa, tsy nisy nihaino izy sady tsy noraharahian'ireo olona ireo mihitsy izay nolazainy. Indray hariva izay, lasa i Benjamin Dubé niaraka tamin'ilay zanany farany kely indrindra handeha hamonjy fivoriana izy mianaka sady hitory teny koa moa i Benjamin Dubé. Ary teny an-dalana dia nisy foule nanakana ny fiaran'izy mianaka. Nosintomin'izy ireo avy tao anaty fiara i Benjamin Dubé ary notsatohin'izy ireo ny antsy. Ilay zanany lahy kely mba afaka niafina tao ambadika fanariam-pako mandra-pahalasan'ireo mpamono olona. Avy eo rehefa nahita izy fa maty ny rainy dia lasa izy nihazakazaka haingana nankany an-tranony nitantara tamin'ny reniny. Avy eo dia niditra tao amin'ny efitranony izy, nandohalika izy dia nanokatra ny Baiboliny. Ny teny voalohany hitany tao anaty Baiboly dia ny tenin'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana manao hoe, Raiko ô, mamelà ny helony fa tsy fantany izay ataony, ao amin'ny Lioka toko fahatelo amby 20 andininy faha-34. Nandeha ny fotoana, nandeha ny andro, dia voasambotra ireo mpamono olona taty aoriana ary naiditra am-ponja mandritry ny fotoana lavalava mihitsy. Herintaona taty aoriana ny vadin'i Benjamin Dubé sy ireo zanany dia hita nidera sy nihira fiderana tamina fitoriana ankalamanjana sady nijoro vavolombelona izy ireo ny amin'ny finoany an'i Jesosy Kristy. Tampoka teo, tao anatin'izany fitoriana ankalamanjana izany, dia nisy fihetsiketsehana tao anaty vahoaka. Iny nisy tovolahy iray nandroso. Niondrika ity tovolahy ity no sady niteny moramora hoe, Te hanomboka fiainam-baovao miaraka amin'i Jesosy Mpamonjy ahy aho. Tadidin'i Ramatoa Dubé izy. Tsy ity tovolahy ity va re ilay anisan'ireo namono ny vadiko e? Nisalasala kely izy aloha fa avy eo izy nanatona an'ilay tovolahy. Dia natolony ny tanany sady niteny izy hoe, Manomboka izao dia anadahiko ianao.